Izay ny amin'ny resaka fitsaram-bahoaka fa androany no niakatra fampanoavana ilay tovolahy nandona sy nafaty olona teny Alarobia ny alahady hariva lasa teo. Araka ny vaovao izay voaray anefa dia naverina notazomy eny Tsaralalàna vonjimaika izy noho ny fisian'ireo olona takian'ny fitsarana tokony atao famotorana. Jemima Radaniela sy Mamy Rasamoela. Notazomina sy natao famotorana teny amin'ny Commissariat Central ilay tovolahy 24 taona nandona sy nahafaty olona tetsy Alarobia ny asabotsy teo. Ankoatra ireo olona roa maty dia mbola olona roa hafa no notazomina eny amin'ny hopitaly HJRA amin'izao ka ny iray amin'ireo dia zaza valo volana izay tapa-tongotra sy tapa-tanana, ny iray kosa ramatoa. Ary ny fanintelony tamin'ireo voadona dia efa nivoaka ny hopitaly. Marihina fa sady mamo no nandeha mafy ity tovolahy ity ka izao niafara tamin'ny famonoan'olona izao. Mandà ny fiampangana azy tamin'ireo resaka nandeha fa mahavidy ain'olona ity tovolahy ity ary nilaza fa nitondra basy ihany koa izy izay nolaviny ihany koa ny fisian'izay. Tsika moa zany efa nanao famotorana, efa nanao angom-baovao teny an-toerana ihany koa tsika fa dia izy moa zany mazava ho azy fa tsy maintsy nandà an'izay fiampangana izay izy. Fa tsika moa zany efa niezaka koa tsika mba mitady vavolombelona manamafy fa misy marina izany teny nolazaina izany. Ankoatr'izay koa ary moa dia efa misy koa ny milaza fa nisy fitaovam-piadiana teo am-pelatanan'io io mpamily io. Nefa ny araka ny zava-nisy teo dia nisy efa nisy izany ny ny polisy miara-miasa aminay tonga teny an-toerana mialoha nahita sy nanao ny fohy. Izay tsy nahitana inona aloha izany hatramin'izao. Ny fizarana sy ny faharinana dia mbola tsy nahitantsika izany aloha ny antécédent judiciaire moa izany mbola tsy tsy natsapantsika fa hoe mbola mbola vao sambany izy izany raha ny zavatra azontsika no nanao izao fanovozana ohatran'izao. Raha ny fanazavan'ny eo anivon'ny sampan-draharaha misahana ny loza na ny Brigade des accidents dia nahitana fitomboana ireo trangana lozam-piarakodia niteraka faty olona raha tamin'iny herinandro lasa iny fotsiny dia niisa dimy izany tranga izany teto Antananarivo. Natolotra ny fampanoavana androany koa ity tovolahy ity.